Afaka mipetraka ay. Anio Alarobia voalohan'ny volana Jona 2024. Andro fahaefatra amin'ny fankalazana ny herinandron'ny fanahy masina izay iarahana amin'ny fikambanana KATEKOMENA sy ny SAMPAN'ASA asa FITORIANA ny FILAZANTSARA izay banjinantsika ny loha hevitra hoe ny fanahy masina no ivavahantsika. Mampitomboina aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Ho fiderahantsika an'Andriamanitra dia rahantsika mamaky ny salamo. Salamo 130. Ny salamo 130 ny andinindrehetra ny ombonantsika. Aorianan'izay ny hira 470 ny andininy voalohany sy ny faharoa ary ny fahatelo. Salamo 130 iarahantsika mamaky amin'ny anaran'ny Tompo. Jehovah no mpanjaka, mitafy voninahitra izy, Jehovah mitafy, eny misikina hery izy, ary izao rehetra izao nampitoeriny ka tsy hetsika. Ny seza fiandriananao nampitoerina hatramin'ny fahagola, hatr'izay ianao, manandra-peo ny rika Jehovah o, eny manandra-peo ny rika, mampirondrona ny feo ny rika, mihoatra noho ny rano sady be ny mahery, eny mihoatra noho ny onjan-dranomasina lehibe. Ny voninahitra Jehovah ny amin'ny avo, ny teny vavolombelonao dia marina indrindra. Fahamasinana ny mendrika ny tranonao, mandritra ny andro maro Jehovah o. Amen. Ivavaka isika. Hira 470 andiny voalohany sy ny faharoa ary ny fahatelo. Ry Andriamanitra rainay tsara indrindra, Andriamanitra be voninahitra, mpanjaka ny mpanjaka, Andriamanitra ambony Andriamanitra rehetra, dia rahalaza voninahitra no entinay eo anatrehanao, hatolotray anao izany satria mendrika anao tanteraka, fa tsy takatry ny sainay ny alebiazanao sy ny zavatra ataonao amin'ny fiainanay. Andriamanitra misaotra anao izahay fa ianao no nitantana, ianao no niantso anay matoa tafavoreto izahay amin'izao arivo izao, amin'izao herinandro ny fanahy masina izao. Fanahy masina, hazavao ny sainay ary manatrehanay ianao ankehitriny, fenoy izahay tsirairay avy, ahaizanay hidera sy hankalazanao amin'ny fifaliana sy amin'ny fahamasinana tokoa satria masina ianao. Manatrehanay ankehitriny ary aoka
hoanitra ankasitrahana eo anatrehanao ane izao fotoam-bavaka iombonanay izao. Izany vavaka izany dia ataonay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izay efa nampianatra anay hivavaka manao hoe Rainay izay ny an-danitra, ho masinina ane ny anaranao, no tonga ane ny fanjakanao, atao ane ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Meo anay anio ny anona sahaza ho anay, ary mamelà ny elokay tahaka namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafahanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Afaka mipetraka amin'ny fiangonana. Izao isika dia andre ny vaky ny tenin'ny soratra masina sy ny fampianarana izay horaisina amin'izany. Ko ataontsika ny hira fa 770 ny andiny voalohany sy ny fahaefatra dia androso etỳ anoloana ny tompony anjara ao amin'izany. 770 andiny voalohany sy ny fahaefatra. Soratra masina isika dia arak'izay hita ao amin'ny filazantsara nosoratan'i Jona. Filazantsara nosoratan'i Jona, toko 4 ny andiny 7:20 ka hatramin'ny 4:20. Jona toko 4 ny andiny 7:20 ka hatramin'ny 4:20. Amin'ny anaran'ny Tompo, ora vehivavy taminy, Tompoko, hitako fa mpaminany ianao, ny razantsika ny vavaka teto amin'ity tendrombohitra ity, fa ianareo kosa milaza fa any Jerosalema no tokony hivavahana. Hoy Jesosy taminy, raha vehivavy minoa ahy, fa avy ny andro ka tsy amin'ity tendrombohitra ity na any Jerosalema aza no hivavahanareo amin'iray. Ianareo mivavaka amin'izay tsy fantatrareo, izao kosa mivavaka amin'izay fantatray, satria avy amin'ny jiosy ny famonjena. Fa avy ny andro sady tonga ankehitriny raha ny tena mpivavaka hivavaka amin'iray amin'ny fanahy sy ny fahamarinana, fa ny iray koa mitady mivavaka aminy ho tahaka izany. Andriamanitra dia fanahy, ary izay mivavaka aminy tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Amen. Mbola hotorantsika famakina ny soratra masina, izany dia hitantsika ao amin'ny Romanina toko 9 andiny 19 ka hatramin'ny 17. Romanina toko 9 andiny 19 ka hatramin'ny 17 amin'ny nana Jesosy. Ary toy izany koa ny fanahy no mamonjy ny fahalementsika, fatifatsantsika izay vavaka tokony ataontsika, fa ny fanahy no mifona amin'ny fitaraina tsy azo tononona, ary izay mandinika ny fo no mahalala ny hevitra ny fanahy, satria rakan'Andriamanitra ny fifonany ho an'ny olona masina. Amen. Hotohizantsika mivaky teny arak'izay hita ao amin'ny Efesianina toko 9 ny andiny 4:20 ka hatramin'ny 20.
Efesiana toko 9, ny 4:4-10 ka hatramin'ny 20. Amin'ny anaran'i Jesosy, mifaharary kasiky ny fahamarinana ny valahanareo, ary mitafiany rary no fiarovan-tratra, ary kiraroy ny fahavononam-panahy avy amin'ny filazantsara ny fivavahana ny tongotrareo. Ary ho fanampin'izany rehetra izany, dia tany ny finoana ho ampinga, izay azonareo hamono ny zana-tsipika amin'ny rehetra rehetra izay alefan'ilay ratsy. Ary raiso ny famonjena ho fiarovan-doha sy ny tenin'Andriamanitra ho sabatry ny fanahy, ary mivavaha mandrakariva ao amin'ny fanahy amin'ny fivavahana rehetra sy ny fangatahana, ka miambena amin'izany amin'ny faharetana sy ny fangatahana rehetra ho an'ny olona masina rehetra. Ary ho ay koa mba homenay ny ilo-bava amin'ny fahasahiana ampahafantatra ny zava-miafina momba ny filazantsara. Iraka migadra noho izany aho mba hiteny izany amin'ny fahasahiana aho, toy izay mety ho teneniko. Amen. Ho faranantsika ny famakiana ny teny araka ny hita ao amin'ny epistila soratan'i Joda, Joda 7:10 ka hatramin'ny 7:20. Joda 7:10 ka hatramin'ny 7:20. Amin'ny anaran'ny Tompo, fahatsiarovinareo ry malala ny teny voalazan'ny apôstôlin'i Jesosy Kristy Tompontsika fahiny, fa efa nilaza taminareo hoe izy amin'ny andro farany dia hisy mpaniratsira mandeha araka ny filan'ny ara-tsim-panainy. Ireo no mahatonga fisarahana dia olona araka ny nofy ihany fa tsy mba manana ny fanahy. Fa ianareo kosa ry malala dia ataovy izay androsoanareo amin'ny finoanareo masina indrindra, ka mivavao ao amin'ny fanahy masina ary tehirizo ny tenanareo ao amin'ny fitiavan'Andriamanitra, miandry ny famindrapon'i Jesosy Kristy Tompontsika ho fiainana mandrakizay. Ary amin'izao fony sasany izay mianahana, ary ny sasany kosa sario avy amin'ny afo ny famonjy azy, ary ny sasany indray amin'izao fo amin'ny tahotra, ka mankahalahy na dia ny akanjo voapetipentin'ny nofo azy. Amen. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana ny teninao fahamarinana. Iara hitsangana antsika koa azafady. Mivavaka isika Tompoko, ry Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masino, midera sy misaotra, mankalaza ary manome voninahitra ny anaranao mandrakariva izahay. Misaotranao koa izahay noho ireo zava-tsoa izay nomenao anay, dia ny teninao izany mba ho teny fiainanay. Sokafy ary ny fonay Jesosy, mba ho tany lona ka niriny izany teninao izany. Ho lalipaka sy hiorina mafy aty anatinay ne izany teninao izany, mba ho fiainanay. Mangataka aminao izahay fanahy masino, hiasa mahery aty anatinay, hanokatra ny fo sy ny saina ary ny fanahinay, mba hatakaranay izay tianao ambara aminay. Hiasa mahery ampanomponao koa anenao fanahy masina, ka hametraka ny teny eo ambavany, hanambara ny sitraponao. Ampangino ary Tompo izay feo rehetra, tsy hanananay fifantohana amin'izany teninao izany. Dia mangataka aminao koa izahay mba omenao fo ahay handray izany teninao izany, ka mba ho mpiaino-pankatoto koa izahay fa tsy ho mpiaino-panadino ka hamitaka ny tenanay. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anaovanay izany vavaka izany, lay Tompo sy mpamonjy ary mpanjakanay. Amen. Petraka ny fiangonana. Ampitombony amintsika rehetra ry havana ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fitiavana avy amin'Andriamanitra ray zanaka ary ny fanahy masina. Ny fanahy masina no ivavahantsika. Iangatsika manoloana izany fampianarana izay zaraina amintsika izany ny Jona 4:4 ny 2:4-20. Jona 4:4 ny 2:4-20 dia iarahantsika rehetra mamaky izany amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe:
Andriamanitra dia fanahy ary izay mivavaka aminy tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Andriamanitra dia fanahy, anisany mampiavaka an'Andriamanitra izay ivavahantsika ry havana ny toetra izay midina mandrakariva mijery atsika. Ohatra, ny famonjenantsika raha tsy Jesosy no nidina dia tsinotsinona ny ezaka rehetra izay ataontsika atao hoe hiezahantsika miakatra amin'Andriamanitra. Foana avokoa ny ezaka rehetra ataontsika ary tsy misy dikany izany. Io zany no mampiavaka ilay Andriamanitra izay ivavahantsika. Ny Andriamanitsika dia Andriamanitra midina maka antsika tsiraray avy, maka ny mino rehetra. Zany no ambaran'ny soratra masina hoe na dia nanana ny endrik'Andriamanitra na dia Andriamanitra aza Kristy dia efa nofoanany ny maha-Andriamanitra azy fa nidina izy nanaiky hanam-pitoviana amin'ny olona. Tahaka izany ihany koa rehefa miresaka tsika ny toetra n'Andriamanitra amin'ny mahafanahy azy, izany hoe tsy nofo Andriamanitra, fanahy Andriamanitra araka ny efa nampianarana antsika teto. Ka izay rehetra ifandray amin'Andriamanitra, dikan'izay zany dia izao hoe tsy ilay hoe Andriamanitra mitoetra amin'ny fanahy fotsiny ihany fa izay rehetra ivavaka ifandray amin'Andriamanitra dia amin'ny alalan'ny fanahin'Andriamanitra ihany koa no mahalavorary ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra. Zany toetra n'Andriamanitra midiny zany no mampiavaka ny fivavahantsika amin'ny fivavahana amin'ny sampy. Ohatra, fivavahana amin'ny sampy izay tsy misy an'izany atao hoe Andriamanitra manatony zany, fa ianao no miezaka, ianao no manao ny fomba rehetra hanatonana azy. Tahaka izany ihany koa ny Andriamanitra ny fivavahana tranainy rehetra. Andriamanitra tsy fantatra mazava teto amin'ny tantara tahaka ny atsika izay fantatra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy sy ny fanahy masina. Fa eto kosa zany Andriamanitra, raha mitentsika hoe Andriamanitra dia fanahy, dikan'izay dia izao hoe ny fanahy no ivavahantsika, fa amin'ny alalan'ny fanahy io ihany koa no ahafahantsika mifandray amin'Andriamanitra. Ary izay no voalohany jerentsika amin'ny telo hevitra ity dia izao hoe amin'ny alalan'ny fanahy masina no ivavahantsika amin'Andriamanitra. Amin'ny alalan'ny fanahy masina no ivavahantsika amin'Andriamanitra. Raha mijeritsika ny tantara eto amin'ny Jona 4:7-20 hatramin'ny 4:20 dia mampatsiahy indrindra ny tantara izay ny fifampiresahana izay nataon'i Jesosy tamin'ilay vehivavy Samaritana. Rehefa jerena ny votoatin'ny fifampiresahana izy ireo dia ady hevitra mahakasika ny hoe aiza ny toerana, inona ny tokony atao hivavahana amin'Andriamanitra. Arak'ilay tenin'ilay vehivavy eo amin'ny 7:20 hoe ny razantsika nivavaka taiza hozy izy teto amin'ity tendrombohitra ity. Tendrombohitra izay anisan'ny atao hoe nahafantarana ny Samaritana. Ny Samaritana izay ponina nitoetra tany Jerosalema nandritra ny fahababoana, ary rehefa niverina ny Israely dia somary nikisaka ny toerana izay nisy azy ireo. Tendrombohitra izay atao hoe niombonana izy ireo tamin'ny tantaran'ny Israely ihany tany aloha, satria mampahatsiahy an'ilay tendrombohitra Gerizima, izay tendrombohitra fitsofana rano teo amin'ny Israely any amin'ny bokin'ny Deuteronomia sy ny bokin'ny Pitsara 7 ohatra. Izany hoe samy nahafantatra an'io na ny Jiosy na ny Samaritana hoe tendrombohitra ivavahana io. Fa rehefa miresaka tsika hoe fivavahana tendrombohitra dia izao ry havana, tsy ny Israely ihany no nanana zany fomba fiheverana zany hoe rehefa hivavaka amin'Andriamanitra dia eny tendrombohitra no mivavaka, fa saika ny fivavahana tranainy rehetra. Ohatra ny Egyptiana nanana ny fiheverana io, fa ny nampiavaka azy dia izao hoe eny amin'ny tendrombohitra ny azy no misy ny fanahin'ireo maty rehetra. Zany no mahatonga azy hoe eny izy no mivavaka. Tahaka izany ihany koa ny Babiloniana tia mivavaka eny tendrombohitra. Fa ny nampiavaka azy indray dia izao hoe rehefa te hifaly izy, rehefa te hifampizara fifaliana izy no ny fahombiazana azony dia eny tendrombohitra no mivavaka, eny no atao ny fankalazana rehetra, ny fifaliana rehetra. Fa ny Israely ihany koa arak'izay nambara teo. Ohatra mijeritsika any amin'ny Exodosy 7:20 rehefa hiaona tamin'Andriamanitra Mosesy sy ny zanak'Israely dia taiza izy ireo niaona tamin'Andriamanitra? Tendrombohitry Sinai na ny tendrombohitra Horeba izy raha ny
soratra masina hafa ihany koa izay mitovy ihany. Izany hoe tao an-tsain'ny Israely ihany koa io fiheverana io hoe rehefa hiaona amin'Andriamanitra dia eny an-tendrombohitra ny miaona amin'Andriamanitra. Ary na amintsika ankehitriny ary moa ny anisan'ny fomba anankiray nahafantarana ny fifoazana ohatra dia ny fivavahana eny an-tendrombohitra. Dia tahak'izay ihany koa teo amin'ny Israely tsy fantatra moa hoe fifanjoon-javatra ve fa nisy foko anankiray raha atao arabaka teny ny anaran'ilay foko dia atao hoe fifoazana ihany koa. Ilay fokony Sekema satria ny dikany teny hoe Sekema dia fifoazana ny dikany. Ny fokony Sekema rehefa hiantso an'Andriamanitra arak'ilay mpitsara toko 7 teo dia eo amin'ny tendrombohitra izay tondroin'ity vehivavy eo ity no hivavahany amin'Andriamanitra. Zany no fisainana tao anatin'ny olona hoe tamin'ny fotoan'andron'i Jesosy Kristy tamin'ny androny teo amin'ny Samaritana hoe rehefa hivavaka amin'Andriamanitra dia eny an-tendrombohitra, eny no ataony fomba, eny no toerana mety hivavahana amin'Andriamanitra. Fa eto kosa Jesosy Kristy raha mampianatra antsika ny amin'ny hoe Andriamanitra dia fanahy dia izao hoe izay mivavaka amin'Andriamanitra dia tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Ho avy ny andro ary tonga ankehitriny fa tsy eo amin'ny tendrombohitra intsony, tsy eo intsony ny toerana, tsy eo intsony ny zava-dehibe ary tsy izany no atao hoe fombafomba hifandraisana amin'Andriamanitra voalohany fa izay rehetra mivavaka amin'Andriamanitra dia mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Izany hoe raha somary fehezitsika ilay izy dia izao hoe ilay mivavaka amin'ny alalan'ny fanahy masina, izany no tokony voalohany indrindra ao an-tsaintsika, mialohan'ny toerana, mialohan'ny fomba izay ifandraisantsika amin'Andriamanitra. Ohatra, tonga eto am-piangonana tsika, tsy ilayntsika tonga eto ny zava-dehibe hoe rehefa tonga eo tsika, mipetraka eo tsika dia miainao tsika Andriamanitra. Fa ny fanontaniana tokony hipetraka hoe aiza ho aiza ny faharesantsika lahatra, aiza ho aiza ny fametrahantsika ny anjara toeran'ny fanahy masina eo amin'ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra, eo amin'ny fivavahantsika amin'Andriamanitra. Fa raha tsy eo ny fanahy masina ry havana dia tsinotsinona ny fipetrahantsika eo ambonin'ny W. Zava-dehibe ny fahatongavantsika eto, fa zava-dehibe mihoatra noho izany voalohany indrindra ny fiainantsika ny fanahin'Andriamanitra izay nomen'Andriamanitra antsika. Tsara ary ahafahantsika mifandray amin'Andriamanitra ny fombafomba samihafa, fa raha tsy eo ny fanahin'Andriamanitra amin'ny fanatanterantsika ny fomba hivavahana amin'Andriamanitra ty am-piangonana dia zava-poana ihany izany rehetra izany. Misy ihany koa ny olona mieritreritra hoe rehefa mazoto manao ny dingana rehetra ty am-piangonana, mandray andraikitra, mandray anjara, mitombo amin'ny manenjika fampianarana sy fotoana samihafa dia ampy izay. Tsy ry havana fa zava-dehibe mandrakariva mialohan'ny zavatra rehetra ny fandraisantsika amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanahy masina. Tandremo fa misy ny mpivavaka ho ilay mpitondra fivavahana anankiray izay hoe tahaka Nikodemosy. Nikodemosy dia manam-pahaizana makasika ny soratra masina, tapa-pahaizana makasika ny soratra masina. Fa Nikodemosy raha araka ny Jona toko 7 dia olona tsy nateraka indray ary mbola Jesosy no nampianatra azy. Dia mila tandremana izany ry havana satria indraindray izay ny mahamaika ny olona. Tandremana ihany koa fa misy ny olona mitovy amin'ny Jodasy. Toetran'ny Jodasy ambaran'ny Jesosy any amin'ny Jona toko 9 ny 7 sy ny 1:70 dia manambara Jesosy hoe tsy izao va no nifidy anareo, kanefa ny anankiray aminareo dia inona ozy izy? Devoly. Izany hoe tsy manana ny fanahin'Andriamanitra. Satria ny olona indraindray mieritreritra tahaka ny Jodasy hoe rehefa natsony izy ho aty anivon'ny fiangonana, ho aty anivon'ny sampana, natsony izy noho ny talenta manokana izay nananany, satria Jodasy jereo tsara noho ny atao hoe talenta ny fahaizan'ny Jodasy dia anisan'ny voafidy nanana andraikitra manokana izy teo amin'ny 12 raha atao amin'ny terme mampiasaintsika ankehitriny dia anisan'ireo mpikambana teo amin'ny anisan'ny membre de bureau teo akaikin'i Jesosy izy satria mpitahiry vola izy, mpitahana ny kitapom-bola izy. Fa ny zavatra nambaran'i Jesosy ao amin'ny Jona toko 9 io dia hoe devoly mpamadika i Jodasy. Misy ny olona ohatr'izany ry havana hoe rehefa ataony ny asa rehetra ty am-piangonana dia izay no hifandraisana amin'Andriamanitra. Rehefa tonga ety am-piangonana izy dia ampy hitenenana aminy hoe mpivavaka amin'Andriamanitra izy, mivavaka amin'Andriamanitra izy. Zava-dehibe ny fankanesantsika ty am-piangonana mbola verina ihany.
Zava-dehibe ny fiainantsika, ny fitombona amin'ny lafiny rehetra teny anivon'ny fiangonana. Famelohany zany rehetra zany ry havana dia izao hoe mampianatra antsika ny tenin'Andriamanitra. Fa amin'ny alalan'ny fanahy masina no hivavahantsika amin'Andriamanitra. Ary rehefa miainantsika ny fanahy masina dia tanteraka eo amintsika ihany koa ny fitombona amin'ny lafim-piainana manontolo, fa indrindra ny fitombontsika amin'ny fanompona an'Andriamanitra, ny fitombontsika amin'ny finoana an'Andriamanitra, ary ao anatin'izany no atsapahantsika ny mahazava-dehibe ny fivavahantsika amin'Andriamanitra. Manamafy izany ihany koa ary manambara izany ny Joda 7:20 hatramin'ny 7:20 izay novakiana teo. Joda 7:20 hatramin'ny 7:20. Vakitsika rehetra zany amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fahatsiarovinareo ry malala ny teny voalazan'ny apôstôly Jesosy Kristy tsika fahiny, fa efa nilaza taminareo hoe izy amin'ny andro farany dia hisy mpaniratsira mandeha araka ny filanim-panirantsim-panahiny. Ireo no mahatonga fisarahana, dia olona araka ny nofo ihany fa tsy mba manana ny fanahy. Fa ianareo kosa ry malala dia ataovy izay androsoanareo amin'ny finoanareo masina indrindra, ka mivavaha amin'ny fanahy masina. Ary tehirizo ny tenanareo amin'ny fitiavan'Andriamanitra, miandry ny famindrampon'i Jesosy Kristy tompontsika ho fiainana mandrakizay. Ary andrao fo ny sasany izay mianahana, ary ny sasany kosa sario avy amin'ny afo no famonjy azy. Ary sasany indray amindrao fo amin'ny tahotra, ka mankala na dia ny akanjo voapetipetiny nofo azy. Ny epistily an'i Joda dia anisan'ny nosoratana indrindra mba hiarovana an'ireo ambary ireo hoe hisy hampaniratsira ho avy aniratsira, izany hoe hiarovana ny finoan'ny fiangonana ao anatin'izany. Ka mba hitombona amin'ny finoana masina indrindra, hirosoana amin'ny finoana masina indrindra, hitombon'ny fiangonana amin'ny fiainana ara-panahy rehetra, dia manamarika izany fiainana izany hatrany ny fivavahana amin'ny alalan'ny fanahin'Andriamanitra. Izany hoe tsy ilay olona voataomina ho aty am-piangonana ihany akory, tahaka ny KATEKOMENA ohatra, na tahaka ny sekoly no asaina mivavaka amin'ny alalan'ny fanahin'Andriamanitra, fa isika rehetra izay efa miaina ny fanompona an'Andriamanitra, dia izany no jeren'Andriamanitra voalohany, izany no ampianarin'Andriamanitra ho antsika hoe amin'ny alalan'ny fanahy masina no sehatra, toerana, fomba hivavahana amin'Andriamanitra, fa ny sisa rehetra dia manaraka fotsiny ihany. Noho izany ry havana, amin'ny alalan'ny fanahy masina no hivavahantsika amin'Andriamanitra. Fa ny faharoa manaraka izay ihany koa dia izao: ny fivavahantsika amin'ny fanahy masina no mandavorary ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra. Ny fivavahana amin'ny fanahy masina no mandavorary ny vavaka izay ataontsika amin'Andriamanitra. Efesianina 4:17 sy ny 19. Efesianina 4:17 sy ny 19. Iarahantsika rehetra mamaky amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe: araisy ny famonjena ho fiarovan-doha sy ny tenin'Andriamanitra ho sabatry ny fanahy, ary mivavaha mandrakariva ao amin'ny fanahy amin'ny fivavahana rehetra sy ny fangatahana, ka mbiembena amin'izany amin'ny faharetana sy ny fangatahana rehetra ho an'ny olona masina rehetra. Ilay fifandraisana izay ambara eto dia ilay fifandraisantsika tsirairay avy amin'Andriamanitra. Rehefa hoe mifandray amin'Andriamanitra tsika dia tahaka atsika izay mifandray amin'ny namantsika ihany. Isika miresaka aminy, izy ny miresaka amintsika. Ary izany ihany koa no aseho eto rehefa ambara ny fifandraisana amin'Andriamanitra: raiso ny famonjena ho fiarovan-doha sy ny tenin'Andriamanitra ho sabatry ny fanahy. Efa nianarantsika ny mahakasika ny tenin'Andriamanitra hoe amin'ny alalan'ny fanahin'Andriamanitra, amin'ny alalan'ny fanahy masina no maneho antsika ny tenin'Andriamanitra. Fa rehefa tsy eo ny fanahy masina, mijanona ho soratra masina fotsiny ihany ny Baiboly izay ho ampelantanantsika. Izay aloha ny anankiray izany hoe ilay tenin'Andriamanitra izay entin'Andriamanitra miteny amintsika, entin'Andriamanitra mifandray amintsika, dia amin'ny alalan'ny fanahy masina no mahatanteraka sy mampiseho izany. Fa miaraka amin'izay ihany koa, isika tsirairay avy rehefa miteny Andriamanitra, miresaka amintsika Andriamanitra, manambara ny sitrapony amintsika Andriamanitra, dia taomina ihany koa isika rehetra ry havana hivavaka amin'ny alalan'izany fanahin'Andriamanitra izany. Izany hoe isika ilay mifampiresaka amin'Andriamanitra dia amin'ny alalan'ny fanahy masina no mahalavorary
izany fifandraisantsika firesahantsika amin'Andriamanitra zany. Ary mitovy amin'izany ihany koa no ambaran'ny Romanina 9 izay nivakiana tamintsika teo hoe na ny vavaka izay ho asandratsika eo anatrehan'Andriamanitra azy dia ny fanahy masina no mahatanteraka izany, fa tsy ny halava ny vavaka izay ataontsika na ny hatsara ny teny izay ataontsika. Romanina 9 ny 420 sy ny 720. Romanina 9 ny 420 sy ny 720. Iarahantsika rehetra mamaky amin'ny anaran'i Jesosy. Ary toy izany koa ny fanahy no mamonjy ny fahalemetsika, fa tsy fantatsika izay vavaka tokony ataontsika, fa ny fanahy no mifona amin'ny fitaraina tsy azo tononona, ary izay mandinika ny fo ny mahalala izay hevitry ny fanahy, satria araka an'Andriamanitra ny fifonany ho an'ny olona masina. Ilay vavaka izay asandratsika mieritreritra hoe rehefa misy ny tsy mety natao teo anatrehan'Andriamanitra dia tena ilaina ny mifona. Tsara izany ry havana, fa ao anatin'ny fifonana izay asandratsika eo anatrehan'Andriamanitra io, ny fanahy masina no mameno ny vavaka izay ataontsika. Ny fanahy masina no mahalavorary ny vavaka izay asandratsika rehetra, ary izany ihany koa no mbola itenenana fa ny fifandraisantsika rehetra amin'Andriamanitra dia amin'ny alalan'ny fanahy masina no ahafahantsika mandavorary izany ao anatrehan'Andriamanitra izay hivavahantsika. Noho izany ry havana, raha hivavaka amin'Andriamanitra tsika eto amin'izao fiangonana izao na amin'ny toerana hafa ihany koa izay hitaoman'Andriamanitra amintsika, hivavaka amin'Andriamanitra tsika ny anivon'ny tokantrano, tena ampirisihana tsika rehetra izany, fa mialohan'izany rehetra izany dia ny hatsapahantsika ny fanatrehan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanahy masina. Satria rehefa tsy eo ny fanahy masina araka ny nambara teo dia tsinotsinona ny vavaka sandratsika ho ilay olona anankiray izay hoe miakatra eo amin'ny tafontrano dia miverina eo aminao ihany. Tahaka izay ihany koa sika tsirairay avy izay mieritreritra hivavaka hanonona vavaka eo anatrehan'Andriamanitra dia tsarovy mandrakariva ny fanahy masina. Aza vonoina ao anatintsika ny fanahy masina araka ny teny any amin'ny Tesaloniana 1:5. Tesaloniana 1:5 manomboka amin'ny 17 izay mitaona antsika miteny amintsika hoe aza mamono ny fanahy. Misy fotoana ny tsy finoantsika na ny zavatra ataontsika ny mamono ny fanahy ao anatintsika, mahatonga azy tsy ho velona ao anatintsika. Fa mialohan'ny zavatra rehetra ry havana izay ifandraisantsika amin'Andriamanitra dia tsarovy fa amin'ny alalan'ny fanahy masina no ahafahantsika mifandray amin'Andriamanitra. Amin'ny alalan'ny fanahy masina no ahafahantsika manao ny fomba rehetra hivavahana amin'Andriamanitra. Ny fanahy masina no hivavahantsika. Ho azy Andriamanitra ny voninahitra amintsika rehetra kosa ny fanahy masina. Amen. Isika ry havana, ry Andriamanitra rainay tsara indrindro, misaotra anao izahay. Misaotra anao izahay Andriamanitra ray zanaka fanahy masina, noho ny teny izay nomenao anay, ny teny izay mampianatra anay fa ianao Andriamanitra dia fanahy, ary ianao dia midina mandrakariva ianao hamonjy anay, hitaona anay amin'ny alalan'ny fanahinao masina no hiantsonao anay mandrakariva. Nampianatra anay ihany koa ianao Andriamanitra fa amin'ny alalan'ny fanahy masina irery ihany no ahafahanay mifandray aminao Andriamanitra ray. Tsy nitoerana tokoa ny zava-dehibe, tsy izay heverinay ho fombafomba mpivavahana, fa ilay fanahy masina izay nomenao hitoetra ao anatinay, mampifandray anay aminao. Misaotra anao izahay fanahy masina izay mandavorary ny vavaka izay ataonay, mitondra izay mahasoa anay eo anatrehan'Andriamanitra. Fohy tokoa ny fisainanay, fa ianao fanahy masina no mameno izany. Mifona aminao izahay ankehitriny, fa toa mihevitra izahay hoe ny vavaka ataonay, ny hatsara ny teninay sy ny halavan'ny vavakay no zava-dehibe. Mamindra fo aminay, fanahy masina mamindra fo aminay Andriamanitra.
Ankehitriny dia manavao ny fanoloran-tenanay izahay, mamindra fo aminay, manaiky izahay ankehitriny fa diso teo anatrehanao. Koa mamindra fo aminay Andriamanitra, mitoery aminay fanahy masina, ankehitriny koa dia mangataka izahay ny mba hitoeranao mandrakariva amin'izay rehetra mino ny famonjena izay nataon'i Jesosy Kristy aminay rehetra. Ianao ihany koa no Andriamanitra iray no anakinanay ny fiainanay manontolo, ny fiainan'ny tokantrano tsirairay avy, ny fiainan'ny fiangonana sy ny firenenay. Ianao no omba hatrany, ampiroborobo ianao ny asa fitoriana, ny filazantsara. Dia izay rehetra mahasoa anay Andriamanitra, izay rehetra mahasoa ny fiangonanao, na dia tsy takatry ny sainay, tsy voatoy ny vavanay, fa fantatrao fa mahasoa anay, dia irinay ho tanterahanao aminay amin'ny habeny famindram-ponao. Dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no angatahanay ny vavakay. Misaotra ray eo. Amen. Hitsangana sika ry havana, handray ny teny famelan-keloka izay entin'Andriamanitra mamindra fo amintsika. Hoy ny soratra masina manao hoe ny fanahy sy ny ampakarina manao hoe avia, ary aoka izay mahare na hoe avia, ary aoka ho avy izay mangetaeta, ary izay mety aoka izy isotro maimaim-poana amin'ny ranonaina. Hoy ny tompo ihany koa manao hoe ny fanahiko no ataoko ao anatinareo, ka hatonga anareo handeha araka ny lalako sy tandrana ny fitsipiko ka hanaraka azy. Ambara ny finoana ry havana noho izany, fa voavela sy voafafa avokoa ny eloka rehetra noho ny anaran'ny masina. Amen. Sambatra ny olona izay voavela ny elony sy voasarona ny fahotany. Sambatra ny olona izay tsy sain'i Jehovah eloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Amen. Petraka amin'ny fifaliantsika rehetra noho izany famelan-keloka no meny tompo atsika izany. Tonga amin'ny fotoana izay anatanterahana andrakitra isika, ny raha fa 970 no iombonantsika amin'izany. 970. Ka hajanona rehefa vita andrakitra. 720 sy 700. Sika nolotra andrakitra amin'ny raha 750 sy 200 ny andininy 4.
mipetraka isika. Izao tsika dia tonga amin'ny anjara fotoana ny tompona anjara ka atolotra azy ireo ny anjara. Ary ny tany dia tsy nisy endrika sady foana ary aizina no tambon'ny lalina ary ny fanahin'Andriamanitra nanomba tambon'ny rano. Ary indro nisy lehilahy atao hoe Simeona tao Jerosalema ary marina sady mpivavaka tsara izany lehilahy izany ka niandry ny fampihononana ny Israely ary ny fanahy masina dia atao aminy. Ary ny fanahy masina andina teo ambonin'ny Jesoa ka ny endriny dia tahaka ny voromailala. Ary nisy feo avy tany an-danitra nanao hoe ianao no zanako malalako, ianao no sitrako. Fa ny fanahy masina no ampianatra anareo amin'izany ora izany izay mety ho lazainareo. Raha tia ianareo dia hitandrina ny didiko ary izao angataka amin'ny iray ary izy hanome anareo mpananatra hafa mba ho eo aminareo mandrakizay. Dia ny fanahin'ny fahamarinana izay tsy azon'izao tontolo izao ho raisina satria tsy hitany na fantany, fa ianareo no mahafantatra azy satria mitoetra ao aminareo izy ary ho ao aminareo. Mana
Jehovah tompo ato amiko, satria Jehovah efa nanositra ahy hitory teny soa mahafaly eo amin'ny mpandefitra. Efa naniraka ahy hahasitrana ny toritory fo izy, ary hitory fahafahana amin'ny babo, sy hamoakany ao an-trano maizina ho amin'ny mazava. Hitory taona kasitrahan'i Jehovah sy andro famalian'Andriamantsika, ampionina ny malahelo rehetra. Hoy Jehovah, ho fenoko fanahin'Andriamanitra izy, dia fahendrena sy fahiran-tsaina sy fahalalana ny amin'ny taozavatra samihafa. Koa esorony ny lolopo rehetra sy ny fitaka rehetra, sy ny fiatsaram-belatsia sy ny fialonana ary ny fanaratsiana rehetra. Fa tahaka ny zaza vao teraka dia manirindro noho ny mpanahy tsy misy fitaka, mba hitombonareo amin'izany ho amin'ny famonjena. Raha tahiny manandrany ianareo, fa tsara ny tompo izay atononareo toy ny vato velona, no lavin'ny olona fa voafidin'Andriamanitra sady soa. Ka dia hatsangana koa ianareo tahaka ny vato velona ho trano fanahy, ho fisoronana masina, hanatitra fanatim-panahy sitrak'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Fa ny vokatry ny fanahy kosa dia fitiavana, fifaliana, fiadanana, faharo-po, fahamoram-panahy, fanaovan-tsoa, fahamarinana, fahalemem-panahy, fahononam-po. Tsy misy lalàna manohitra izany. Fa izay an'i Kristy Jesosy dia efa nanombo ny nofony mba amin'ny faniriany sy ny filany teo amin'ny hazo fijaliana. Raha velon'ny fanahy isika, dia aoka andeha araka ny fanahy. Aoka isika tsy handrany tena foana, ka hifampiaika sy hifampialina. Isika tsy mandray fanahy izao tontolo izao, fa ny fanahy izay avy tamin'Andriamanitra, mba ho fantatsika izay zavatra nomen'Andriamanitra antsika. Izany koa no lazainay, tsy amin'ny teny ampianarin'ny fahendren'olona, fa amin'ny teny ampianarin'ny fanahy, raha milaza zava-panahy amin'izay olona araka ny fanahy izahay. Fa ny olona araka ny nofy ihany dia tsy mba mandray izay an'ny fanahin'Andriamanitra,
fa fahadalana aminy izany sady tsy azony, satria araka ny fanahy no hamantarana izany. Fa ny olona araka ny fanahy kosa dia mahafantatra ny zavatra rehetra, kanefa izy tsy fantarin'olona. Fa azo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny fanahy masina aminareo, ary ho vavolombeloko any Jerosalema sy eran-Jodia sy Samaria ary hatramin'ny farany tany. Ary Jesosy nanatona dia niteny taminy hoe, efa nomenay ny fahefana rehetra ny an-danitra sy ety an-tany, koa mandehana ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra, manao batisa azy amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina, sady mampianatra azy hitandrina izay rehetra nandidiko anareo. Ary indro izao momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Fa izay rehetra nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra, dia izay mino ny anarany dia ireo izay tsy nateraky ny rà na ny sitrapony nofo na ny sitrapony olona fa naterak'Andriamanitra. Ary izao ny fiainana mandrakizay dia ny mahafantatra anao izay Andriamanitra tokana sady marina sy Jesosy Kristy izay efa nirahinao.
Izahay dia nanomana dia entintsika ankalazana ny fanahy masina koa mananasa antsika rehetra mba hitsangana anaraka ny dia. Wala nipetraka eo ambony seza fianganana any amin'ny avo indrindra hoan'ilay mipetraka ambony ny seza fiandianana mitany no fitoeran-tongony milany trandrianane hoan'ilay mipetraka ambony ny seza fiandianana mitany no fitoeran-tongony milany trandrianana any amin'ny aviditra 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 Raina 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 Wanilay mipetraka ambony zao rehetra izao manandratrava tsy rano tsy rony vato irony fa amin'ny fitoerana Wanilay mipetraka ambony zao rehetra izao manandratrava tsy rano tsy rony vato irony fa amin'ny fitoerana any amin'ny aviditra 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 Raina Raina Raina
misaotra an'Andriamanitra isika ry havana ny fahatateran'izao fotoana izao a. Raha pitso isika dia hiatrika fampianarana vaovao. Ny fanahy masina no manositra ho amin'ny asa fanompoana izay iarahantsika amin'ny fikambanan'ny lolona sy ny diakona ary hanasanantsika rehetra ihany koa fa misy ny fandraisana ny fanasan'ny tompo. Amin'ny eninora arivatrany no fanomboan'ny fanompom-pivavahana. Andehantsika rehetra hitsangana handray ny tsodrano. Ary Andriamanitra ny fanantenanany amenanareo amin'ny fifaliana sy ny fiadanana rehetra amin'ny finoanareo mba hitombonareo amin'ny fanantenana no ny herin'ny fanahy masina. Koa ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, ny fitiavan'Andriamanitra Ray, ny fampiraisana avy amin'ny fanahy masina ho aminareo rehetra hatramin'izao koa mandrakizay. Amen. Petraka ianareo ry havana, hivavaka mangina isika. Andriamanitra dia fanahy ary izay mivavaka aminy tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Ny fanahy masina no hivavahantsika ary amin'ny alalan'ny fanahy masina no hifandraisantsika amin'Andriamanitra. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Mirary soantsika rehetra ry havana, hiaraka hiteka isika ho voninahitr'Andriamanitra. Misaotra tompo. Wala mipetraka eo ambony seza fianganana. Any amin'ny